Faretrano miarabantsika ny tokantrano manaraka tsy tapaka ny fandaharana manokana eto amin'ny TV Plus Madagasikara amin'izao alinalina izao a ny endriky ny vahintsika izay hitantsika amin'ny fahitalavitra amin'izao fotoana izao efa tsy vina amintsika intsony izay a ny docteur rakotalovon'ny manitra talen fampiroboroboana ny fahasalamana eo ny vonin'ny ministera ny fahasalamana miarabanao tompoko. Miarabanao ary miarabantsika rehetra koa. Anomboantsika azy a tsara angamba fampitarina antsika aloha ety ambolohany a fa isy ny fandaharana iarahantsika amin'ny ministeran'ny fahasalamana ataontsika amin'ny siri zany fanatona azy satria maromaro izy ireo a hitondrantsika aloha hevitra ho fanazavana ny saintsika any tokantrano isika vahoaka isika rehetra izay manana fanontaniana any tokantrano a dia azo valina koa satria dia isy ny fandaharana maromaro fandaharana manokana iarahan'ny ministeran'ny fahasalamana ary isy ihany koa ny vahiny izay tonga moa zany a arakaraky ny izay a omeny ny ivin'ny ministera fa ny anombohana azy aloha dia ty fandarana androana iarahantsika amin'ny docteur manitra androany ity izay resantsika manodidina ny resaka vaksiny amin'ny ankapobeny sy ny vaksinyny coronavirus ihany koa izy ity fa alohany idirantsika amin'izay aloha docteur dia saika ambanytany kely manahoana zao a ny antotanisa makasika ny valanretina COVID-19 eto amin'ny firenena. Marina zany satria raha nanamarika ny olona herinandro vitsivitsy roa telo herinandro teo zany a dia nanomboka niena ny tahan'ny olona mitondra ny tsimokaretina coronavirus. Ahoana ny ilazana hoe nanomboka niena ilay tahan'ny olona? Ny manao test eny village voara amin'izao fotoana izao, ny manao test any faritra dia hita hoe miena. Raha village voara ndao ataontsika ohatra, raha tany am-pendohany tsika nanao test a natratra tany am-pendohany resako izany ohatra hoe tany am'farany taona na alohan'ny farany taona teo dia nahatratra tsika tany amin'ny 500 isan'andro ny olona tonga manao testa maraina sy hariva io 500 io ary anisan'ny nanahirana satria nisiana tsy maintsy nisy olo tena vitsivitsy tonga teny manazava ny olona ny amin'izay tokony atao mandritra ny fanaovana testa ao arinany testa sy ny zavatra ohatra izany amintsika amin'ny teny izao izy efa amapolony raha tsy tena hoe zany 500 zany efa mibetsaka amintsika amin'teny izao zany. Ny tena tongavana ny ena tokoa ny tranga coronavirus raha mijerintsika ny atotanisa resahny isaky ny asabotsy dia mahita hoe ny ena ao ambadika izay a misy asa be dia be nataon'ny ministera ny fitondram-panjakana dia indrindra itsika vahoaka samy nanana ny tondra ny anjarany a eo amin'ilay hoe fiarovatena eo amin'ny hoe raha vao misy zavatra miseho a dia manatona tompom-pahasalamana ary ny stratezia nentitsika tao anatin'izay anisany natongany hoe misy fianahana betaka izao. Rehefa mijery an'ilay fiakaran'la somary dira kely satria tao anatin'ny facebook tamin'ny herinandro teo tamin'ny voaka la tamin'ny sabotsy farany teo a dia misy olazy eny e ny eny satria ny ena mpanao fitiliana ohatrany teteny izy zany hoe mbola tsy tena maro satria ny ena mpanao fitiliana fa raha nyfanazavanao zany ny ena mpanao fitiliana satria ny ena nytrangana-retina ny toromarika nataontsika ny tsotra be ho anareo izay misy soritra retina tongava manao fitiliana. Nisy fotoantsika nanao kosa hoe ho anareo izay misy soritra retina andao tsy hiandry fitiliana intsony fa tonga dia fitsaboana tantsika nanao an'ilay hoe apro syndromika na le hoe izay misy soritra retina aiaina ho coronavirus a dia andao tonga dia tsaboana tsy miandry manao testa satria betsaka ny fipartahan'ny aretina tamin'ireny raha tsy teny fotsiny tsika hoe nisy fotoana angatsika raha niandry aiza ihany la pika nanjary amin'ny olona koa ty pika matsy hoe pika inona tsy ny teny ministera ny antony tsy nitenena ny ministera tao anatin'la resaka pika dia ny hoe talohan'ny farany taona tsika ambony be mihitsy ny tahany niakatra moa zany e dia taoarinany farany taona hoe isy an'ilay krismas tombavao dia hoe hiakatra io mila mitandrany sika nalefa ny fanambarana dia niakatra tokoa ilay izy ary teo ny hoe tsy nyresahana ny hoe pika nyresantsika fa maninona ny tsy nataona zany satria ny fahafantarana aniny hoe tratra n'ilay pika dia rehefa ambany ny tany vo afaka amin'ny teny hoe efa tratratsika iny tamin'izao herinandro tatso aloha na ohatra izao fa tsy afaka amin'ny teny hoe efa eto amin'ilay pikitsika izao satria zavatra nisy ange niakatra dia nidina dia somary ndeha ataoko hoe en plateau izy teo dia niakatra hitantsika agnamby fa nisy fotoana niakatra izy taorinan'ny taombovao niakatra dia izy midina hatramintsika amin'ny teny zao eo zany lay mila n'lay hoe fiaraha-miasa amin'izay tsika ary zay ny antony ny fandarana manokana tahak'izao amatarana hoe eny re olona nidina tokoa io
fa inona ilay mbola tokony ho tandremantsika, inona ilay tokony ho fepetra raisina mba tsy hisiny indray hoe hiakatra indray dia samy sahirana eto tsika rehetra. Ia, mazava angamba mikasika an'izay ataontsika ny hoe antotanisan'ny valaneta COVID-19 manerana ny nosy izay. Hiditra amin'ny resaka vaksiny sika fa alohan'ny fanontaniana mikasika inona moa ity vaksina, fanontaniana manitikitika dokotera ny amin'ny hoe misy ny aretina mandosa ohatra izao an, dia nefany a inona ny mahatonga an'ilay hoe tsy terena nefa manao vaksiny? Somary ohatrany tsy mazava amin'ny olo ihany mantsy ilay, satria tsy hitantsony hoe androso emitra ma tsy manao zany sa tsy manao ary raha maty a dia inona izany erovako ny tenako raha ohatra ka tsy manao vaksiny a? Eto amintsika eto Madagasikara, raha manamarika ny olona hatramin'ny fanaovam-baksiny zaza le latsaky ny roa taona, le anaovana fampitakevitra mandrakariva zany hoe raha mbola latsaky ny roa taona ny zanakao a, dia eto manao andiam-baksiny inenina izy amin'izao fotoana izao eny amin'ny tompahasalamana. Le tsy hoe tsy maintsy atao fa ny tanana nataon'ny ministera hoe raha azonareo atao a, dia hoe etony zaza atao vaksiny. Tsy mbola nisy mihitsy ka hoe tsy maintsy manao vaksiny eto Madagasikara. Dia eo zany tsika dia na vaksiny coronavirus ara dia tahaka an'izay ihany. Fa ao ambadika izay le hoe tsy terena izay, tokony ho azavaina amin'ny olona kosa hoe fa inona marina ny atao hoe vaksiny, ary raha tsy manao vaksiny dia inona ny miaro azy zany? Dia izay no mahatonga antsika miresaka amin'izao fotoana izao hoe na manao vaksiny na tsy manao vaksiny a, dia aza dino fa ny olombelona rehetrarehetra dia misy an'ilay hoe hery fiarovana voajanahary, ary izay hery fiarovana voajanahary izay no misy amin'ny olona, izay no azahoantsika mbola mametraka hoe tsy maninona na hanao vaksiny izy na tsy hanao. Saingy izao raha samy resana izany hoe misy an'izany hery fiarovana voajanahary, izy amintsika no afaka hamaritra ny hoe ny tany antikoro ato amiko a ohatraohatran'izao fa tsy aty ambany aty. Izy amintsika ny afaka marika hoe satria ny hery fiarovana io misy io a sela fantatry ny mpianatra zany am'izao fotoana izao hoe ny sela fotsy, misy karazany maromaro ny sela fotsy, ireny le miaramila miaro antsika ao anaty rehefa misy fanafihana mikroba na virus na parazita sy ny karazany ireny. Tsy ananantsika amin'ny andavanandro tsy manana hoe za rangaha fa manana PDP a, za tsy mila vaksiny tsoko ny ary ato efa feno. Eo ny problema, dia izay ny azahoantsika hoe ndao ary a azavaina inona ny vaksiny a, dia ohatra ny hoe zany hery fiarovana voajanahary. Io hery fiarovana voajanahary ianarantsika ny ampianarana, ianarany zanantsika io, ary izay no tsara petraka ny amin'ny hoe ny hery fiarovana ao anatintsika efa misy voajanahary, na ilay tsiranoka io a na ilay sela na ame ohatra fotsiny azy o ity oditsitsika ity ange dia fiarovana ho amin'ny vatantsika, io volomaso io ange ka fiarovany, ny volon'orona sy ny rehetrarehetra fiarovana, io leo anaty vava everina ohatra ny tsiranoka madity any anaty vava na nyrora io na ilay tsiranoka any anatin'ny fitaovam-pisefoana, fiarovana daholo ireny. Saingy tsy nazavaina moa fa hoe oke ndao aloha ny vaksiny no azavaina fa io maika, dia ireny fiarovana ireny azadino ireny no misakana ny tsimokaretina na ireny karazana bakteria hiditra mely antsika. Fa zao rehefa tsy voasaka an'ireny izy ka ity virus ity tonga any anaty sely, ny virus inge tsy afaka miaina raha tsy any anaty sely. Izy ilay mipetrapetraka eny resantsika hoe tandremo a rehefa eny amin'ny taratasy izy dia maharitra zao ora sy ny karazany, ilay atongavany any amintsika ny tena tandremany. Fa raha mipetraka fotsiny virus tsy manana, tsy tafiditra anatina sela, selana biby na olona, dia tsy afaka mivelona, tsy afaka mitombo. Ny tanjon'ny virus a dia tsisy afa amin'le mitombo, dia mameno azy, mameno ilay olona, ny sela ao anatiny a, ny vatany iray manontolo, izay mahatonga ny virus hiparitaka aingana dia aingana. Dia izay no navahantsika miresaka hoe manana hery fiarovana tokoa ny olona, saingy tsy hananantsika hoe manana firy aho, dia izay no mahatonga hoe ny hery fiarovana koa mizara vitsivitsy. Izay le hery fiarovana voajanahary, dia misy amin'izay le hery fiarovana vokatry ny fanaovana virus. Iny a fitadidiana ny tena atao anatiny memoara. Ahoana ny ataon'ny mpianatra rehefa anala fanadinana? Mianatra lesona, averimberina matetika. Inona ny tanjona? Mba hamantarana hoe rehefa mivoaka le sujet dia tonga dia fantatra hoe zao mivalin'io. Izay no ataon'ny vatantsika amin'ny fanaovana vaksiny, omena azy le hoe tahaka an'ity sujet izay mety hanimba anao, dia amena singa amin'ilay virus izy ny ao anaty vaksiny, singa amina virus. Tsy voatery hoe ilay virus iray manontolo velona ny miditra, fa singa amin'ilay vaksiny
Ohatra ny hoe lamba nakanjoko zany de ny satroka zay anaovako zany de ampidirina de tonga fa tsy satroko dokotera ve iny na solomason'ny dokotera iny ohatraohatran'izay no atao amin'ilay vatana amantarany vatana hoe raha miditra zany ny virus mitondra n'ity singa ity tonga de fantatra hoe amely ahy izy de inona ny atao miofana zany ny vatana amin'ny fanaovam-baksiny ampidirina ilay singa de mamorona hery fiarovana izy de iny hery fiarovana iny amin'izay a no hiaro a alay vatantsika zay ny atao hoe vaksiny a izay ny koa ny ataontsika ny hoe fomba fiasany a ina kosa no mampiavaka anyry vaksiny a fa nyhevitry ny COVID-19 zany a raha ohatra ka ankoatran'izay vaksiny amin'ny ankapobeny zay ny vaksiny a takzay ny fiasany amin'ny ankapobeny de ny olona atao vaksiny a de olona salama olona salama raha marary de tsy atao vaksiny ary zay ny zavatra nyresantsika angamba misy manamariky nareo zao hoe tamin'izay narary zao teny amin'ny hôpitaly fantatra hoe coronavirus de manontany hoe roviana any azo atao vaksiny aleo aloha sitrany ianao vao afaka manao vaksiny satria ny olona marary a tsy atao vaksiny fa ny olona salama no atao vaksiny ny marary fanafody ny mena azy zay marary zany tsabona ary efa avy tsabona izy a sitrany raha napa-kevitra izy fa anao vaksiny de afaka atao vaksiny fa ny olona salama no atao vaksiny de fomba fiasan'ity vaksiny zany de zay hoe olona salama no atao vaksiny de manana karazana vaksiny tsika ao anatin'izay misy hoe valambe folotaona iny koa tsy de azo re fa maninona ny valambe folotaona ohatraohatran'izao ny vaksiny coronavirus na ny tany ivelany tany moa zany tsika zany somary taritsika tao fanomboana ny fanaova vaksiny misy olona angamba tena tarabe nge ny asantsika teto madagasikara ny olona ozy izy efa lasa lavitra nanao vaksiny tsika mbola niandry ihany aza dia mifa nyfanaovana vaksiny a dia misy an'ilay ataontsika hoe essai klinika ary io essai klinika na lay andrana atao io dia misy atao andrana aloha ivelan'ny olombelona ary av eo andrana anaty olombelona tsika somary ny andry misy nahatsara azy ihany satria rehefa nampiasa ary zareo tany ivelany teo ngeny nafantarantsika hoe ay ve misy an'izany vokatra tsy irina amin'ny fanaovana vaksiny zany efa fantatra zany tany aloha fa ho amin'ny coronavirus dia afaka nytanysaina hoe ay zany a ity fanaovana vaksiny ity marina tokoa fa tahaka ny lamba sy ny akanjo anaovana ihany misy lafi tsarany sy lafi ratsiny fa rehefa hitako fa tsara ny lafi tsarany anaovako ny lambako na de fantatra ra fa misy zaitra ho ambadika ao le lafi ratsiny le resantsika ary tsy azo hoarina amin'ny lafi tsarany a ilay lafi ratsy ao anatina vaksiny ny atoko hoe tsy azo hoarina de zao betsaka lavitra ny tombontsoa amin'ny fanaovana vaksiny no lay mety hoe vokatra tsy irina mbola horesahany ireny lay amin'ilay fotoana manaraka zay horesantsika mba tsy andany antsika hoe de inona avy dokotera lay vokatra tsy irina ao anatiny zay indrindra ny natonga antsika somaritara ary tany ampipendoana resahna hoe ny feno valo ambi folo taona ny miakatra ihany a no ataontsika vaksiny zay tokoa le izy ary eo anatin'ireo vaksiny karazany ananantsika ireo a de misy vaksiny anankiray ny valo ambi folo taona ny miakatra ka hatramin'ny enimpolo taona ihany no atao aminy lay tonga de resako fa tsy manina lay sinofarma ny vaksiny hafa rehetra afaka atao raha mbola velona le olombelona valo ambi folo taona miakatra de afaka atao am'la vaksiny karazany telo fa lay sinofarma de hoe rehefa nandinika le manapahaizana eto amintsika mpandinika ny sehatra ami'ny lafiny vaksiny de ny teny izy hoe ny valo ambi folo taona ny miakatra de aleo hatreo amin'ny fahaenimpolo taona ihany zay le silfa zay le endrasantsika eto madagasikara tsika zany tsy miandro fotsiny zay zavatra vitan'ny olona avany ivelany fa manana manapahaizana koa tsika mandinika de afaka mametraka koa hoe eto ny anaovantsika azy zay na tonga le feno valo ambi folo taona aloha de av eo a misy anankiray vaksiny ny enimpolo taona latsaka no atao aminy ary io vaksiny io ara de hoe misy lay tsisy aretina mitaiza no atao aminy fa misy karazan'la vaksiny tsy fantatra so hoan'zay nanao vaksiny zao inona vaksiny ataony a janson ve sa astrazeneca sa le faiser de na manana aretina mitaiza ary izy diabetika ohatra na misy tosidra de afaka manao lay vaksiny fa lay sinofarma de tsy atao raha vao misy aretina mitaiza ilay olona zany rehetrarehetra zany zany lay ny zahana nazavaina eny am'lay toerana fanaovana vaksiny na le vaksinôdrome de iny moa zany am'izao fotoana zao efa miabetsaka izy a nanomboka tamin'ny herinandro teo koa nefa natao le hoe nampitomboana zany fanaovam-baksiny zany na nytoerana azy anaovana vaksiny de zay ny antony anaovana azy ary io le hoe tsy terena verena antsika am'izay le hoe fa maninona raha ny tsy terena tsy azo terena satria zao safidy ny fanaovana vaksiny
ny ery fiarovana ao anaty a fomba maro samihafa ny afahana mitaiza azy dia samy manana ny fitaizanany azy ny olona saingy izao aty amin'ny sehatra ny ataontsika hoe santé publique na fahasalamana iombona antsika mianakavy dia tsy afaka mijery olona tsirairay isika fa mijery ny olona amin'ny akapobeny ny fahasoavan'ny olona amin'ny akapobeny no jerevana dia izay nanaovany hoe tsy antery saingy izao ho razainay ny antony mahatsara azy zany dokotera misy orinasa ihany aloha indrindra moa zany tsy miantina ny tena metra an'izay ny amin'ny tokony tsy haiko moa hoe antery ve zany filazaka zany tokony anao vaksiny a reo mpiasa eo anivo asokatiny hoe antery ve zany sa tsy antery sa hoana mety anazavana an'izany raha ohatra misy orinasa anakiray miteny hoe tokony anao vaksiny daholo tsika mpiara-miasa tafiditra ao anatina la fandarana manaraka isika mbola iresaka an'izay fa ny tenenako azy dia zao fietreretana azy tokoa dia hoe antery fa ny tompo tsy ho ambadikla izy ny tokony jerevana ny orinasa anankiray dia mamelona an'ireo ilay mpiara-miasa ao aminy ny napetraka teto madagasikara tany avelany amin'ny sehatra fanaovam-baksiny raha vao misy olona testé positif mihoatra ny telo na efatra na dimy ao anatina toeram-piasana anankiray dia mety hikatona io orinasa io ary any anatin'izay fikatonana orinasa izay tsy lay orinasa ny tena hozo tanteraka hoe ho simba fa lay olona miasa ao anatin'ilay orinasa manjary tsy ananasa dia zany angamba na tonga an'ilay hoe raha hiara-monina ato anatina toerana iray isika dia tsara raha manao vaksiny ilay miara-monina zany hoe ilay fiarahany rehetrarehetra zany no mety hiteraka an'izay hoe tsara isika raha manao vaksiny eo zany no misy mahasamihafa azy voatery ve la olona sa voatery akolaka sa voatery ampanajana sa eo zany dia ny tsirairay no mandinika an'izay ia eo amin'ilay hoe fanaovana vaksiny satria milaza ianao maromaro ilay azo atao eto madagasikara mampametram-panontaniana any mahakasika an'ilay hoe ny tapaombiazany afaka mametra fanontaniana amin'izay hoe manao na tapaombiazany ireo vaksiny ireo a afaka jerena tsirairay sa ahoana no afahana miteny hoe tintiko tina tintiko na tia mety amiko akoatra n'ilay aretina amin'ny taiza tena marina zany satria misy manontany hoe dokotera iza zany tena raha ianao no anontaniana iza ny tokony ataoko dia ozy ah hoe io lay safidy fa homena anareo momba nylay vaksiny rehefa tonga eny amin'ilay toerana fanaovana vaksiny a marina fa tsy amin'ny fotoana rehetra fa azavaintsika zao lay izy misy vaksiny a indroa miataona amin'ny fanaovana azy manao ilay dozy voalohany a dia manao lay dozy faharoa raha miteny zany zao antsika hoe AstraZeneca ohatra rehefa manao an'ilay dozy voalohany a dia mbola tsy tratra lay valopolo isanjato n'ilay fahombiazan'ilay vaksiny zay mahatonga hoe ho anareo zay nanao an'ilay fatra voalohany amin'ilay fanaovana vaksiny dia ndana avytao lay fatra faharoa mba hahatonga lay hery fiarovana ho tonga any amin'ny valopolo isanjato lay dikany hoe valopolo isanjato resantsika eto dia ny hoe manana fahafahana miady amin'ilay aretina valopolo isanjato lay vatana zay ny dikany marina tokoa fa ny olona rehetra tsy mitovy a satria mety misy tonga de tena naninona za zao vita vaksiny nefa narary ihany ary zany ny problema eto amintsika azadino fa rehefa miresaka zavatra ohatra zao tsika fahasalamam-bahoaka santé publique dia ny amin'ny akapobeany tsy maintsy jerena aloha fa ny tsirairay dia indray tsy maintsy mitady hevitra ny amin'ny tsirairay ary zay natonga antsika nametraka hoe raha vita n'ilay andiham-baksiny ilay fatra voalohany ianao vita vaksiny ny anarany vita vaksiny fa raha navita n'ilay fatra faharoa ny anarana dia hoe vita vaksiny ara-dalàna misy mahasamihafa azy zany vita vaksiny ara-dalàna ary le ho an'ilay olona vita vaksiny ara-dalàna tsy midika kory hoe tsy hotratra ny aretina intsony eo koa zany mila jerevana tsara misy mantsy alaim-panahy zany tsika marina fa na ny fianakaviana ao an-trano raha alaim-panahy ihany hoe ka inona nanaovana vaksiny raha doko e arary ihany za zany ohatra ny misy fotoana miresaka hoe ndana aloha mba manantona eny village voara dia jereo fahorian'ny olona marary tsy vita vaksiny fa ho tapa-kevitra ihany sika hiteny hoe raha izao ihany zalahy aloha manao vaksiny ny lay ataontsika hoe tan'ilay na valopolo isanjato ny faizera zao misy miteny a any amina resaka mihitsy zany a eto zany tsy hoe dokam-barotra fa hoe ny tan'ilay fahafahany miaro mety hatratra any amin'ny dimy amby sivifolo isanjato ary zany nampiazakazaka ny olona satria na eny ny olona tany amina fahita lavitra tonga eto amintsika ireny dia miaino manao hoana ny any frantsa ny any italia sy ny karazany dia resahna any hoe mety hatratra ny dimy amby sivifolo isanjato ny fahafahana miaro retina amin'ilay vaksiny io
Dia teo ny olona niteny hoe vita an'ilay fatra voalohany AstraZeneca zao izy, dia izy zarangay andren'ilay Pfizer, dia tsy nanao an'ilay fatra faharo. Anefa rehefa tena nijerena dia tsara kokoa ny nanao an'ilay fatra faharo an'ilay AstraZeneca. Averiko kely izy fitadidiana ao anaty vatana ny antony vaksiny memoara. Ary izay memoara izay mila ilay averimberina, izay mahatsara ilay hoe natao. Dia eo amin'izay izany ilay resaka hoe ary ny Johnson ary indray mandeha ihany. Dia izay ilay hoe fabrication na ilay hoe fanamboarana vaksiny. Samy maizy azy ireo, fa ny zavatra jerena dia hoe mihoatra ny 70-100 avokoa ny tahan'ilay fahafahana miaro aretina amin'ilay vaksinitsika rehetra izay tonga eto Madagasikara. Misy vaksiny inge misy fa tsika sy nanafatra e. Nandinika ny teto Madagasikara zany ity azafarana, aleo reto no afaratsika. Nisy fahafahatsika nanafatra fa nisy tao anatin'ilay lalana COVAX amolilina zantsika azy ahafahana mampiditra ilay vaksiny ireny tonga ny menatsika amin'ny vaksiny, fa tsika afaka nanana fahafahana nanafatra vaksiny. Dia izany zavatra izany niara-miasa teto amintsika avokoa. Somary verena kely any le hoe raha ohatra ka misy olona tsy manao vaksiny moa izany dokotera, ianao ohatra miteny te hoe aza mieritreritra hoe rehefa nanao vaksiny dia hoe tsy harary intsony singarana zareo mbola marary ihany izany. Inona izany ilay tena fanazavana marina amin'ilay hoe mbola nanao vaksiny tsy nanao vaksiny nefa raha marary ihany? Oranazavana tsara. Ny fanazavana tamin'ny hoe fanaovam-baksiny ny coronavirus na tany ivelany na teto Madagasikara dia hoe hiaro antsika ny fanaovam-baksiny ny coronavirus amin'ny tsy hatongavana amin'ny ataontsika hoe aretina coronavirus misy fahasarotana forme grave. Hiaro antsika tsy ho tonga amin'ilay hoe forme grave. Ary raha miaro antsika amin'ny forme grave dia miaro antsika zany tsy hiditra hôpitaly. Zadio fa ny tena miditra hôpitaly nge ka ny forme grave. Tsika nanana fotoana ary tsy teto Madagasikara ihany hoe misy karazan'olona marary ny coronavirus testé positif fa nitsabo-tena tany an-trano. Napetraka amin'ny fehipehitra rehetra dia hoe any an-trano ianao mitsabo-tena, misy izany. Fa misy kosa ilay tratran'ilay ataontsika hoe forme grave na hatramin'ny forme modéré, ilay hoe mbola hita izany hoe fa nanomboka mikohaka, sepotra, mafana hoditra, vantaolana marary be dia be, mivalana marary andoha mandoha, betsaka ny aretina mety nisy io fisehoana aretina. Dia ireny ilay hoe miala amin'ireny ny fanaovam-baksiny. Dia izay olona natao vaksiny dia tokony apetrako tsara, tokony tsy ho tonga amin'ny forme modéré na forme grave, fa dia tonga amin'ilay fitenitsika malagasy hoe sery vitanana malà tsy hamonoana vatotra koa. Izay ny antony mahasamihafa azy. Dia izay ny antony hoe ndresahana hoe izay ny antony anaovantsika vaksiny. Ohatrany tiako anontaniana kely any hoe fa manino moa ilay vaksiny tsy maintsy atsindrona dokotera? Misy karazany vaksiny. Misy matahotra nge ilay olona ilay tsindrona? Mara izany indray misy matahotra tsindrona, fa zao koa nefa ny azo eritreretina. Ny vaksiny samy miankina amin'ilay tsimokaretina na ilay bakteria na ilay virus mahatonga an'ilay aretina. Raha me ohatra zao tsika dia hoe misy zany zao tsika mahafantatrantsika ny aretina vaksiny miady amin'ny poliomelita, dia iny tete amin'ny vava. Satria maninona ny virus ny poliomelita? Any amin'ny tsinay izy no tena mamely ny olona. Dia any izy izany dia hoe ahoana zany? Dia manapahaizana ihany nametraka hoe aleo ary ilay tete amin'ny vava. Efa nisy ilay ataontsika hoe tsindrona tamin'ilay vaksiny poliomelita tatỳ ao farafara, fa atreto sika dia mbola mametraka foana hoe ilay atetỳ amin'ny vava no ataontsika. Dia ohatr'izany koa izany io tsindrona atao atsindrona antsika io. Inona ilay atsindrona ary? Rehefa atsindrona ilay izy dia tonga dia any anaty ra mikoriana any anaty vatana. Azadiny fa ny coronavirus rehefa tonga ao anatin'ilay vatantsika dia ao amin'ny tratra ny avokavoka aloha, ao izy manao izay hitombona, manao izay ahitan'ny vatana faisana izy aloha ny tena marina. Fa ao amin'ny orina izy ary amin'ny faratendary dia midina mamely ny avokavoka. Ao izy manao ny ataony, fa tsy ny avokavoka ihany nge no asiny, fa izay koa ny matetika mahavariana ny dia hoe ity virus ity ange ka tsy ny avokavoka ihany, ny atido, ny fo, ny aty, ny sarakaty, ny fo tsika izany ny avokavoka, ireo ilay taova sarobidy atao anatitsika dia izany coronavirus tafiana avokoa. Dia inona no hahafahantsika mitondra ilay hoe hery fiarovana sy ilay vaksiny ho fantatr'ilay vatana manontolo?
ny raha mikorina manenika ny vatana dia izy atsindrona zany no aingana kokoa hitetiny vatana iray manontolo dia ampitonga ilay fanairana ny vatana amorona hery fiarovana. Zay no mahatonga ny tsindrona. Dia io zany ilay tsindrona, io zany tsika mahafantatra tsongotsongon'olo tiany e, na marary azy efina. Misy an'izany ange tsika nafantatra an'izany e, misy an'ilay hoe didy maso sy mpanafody e, mahareta fahanana ny soa. Zany zavatra zany napetraka tsy ilay mety ataontsika hoe mafimafy kely eo mpanaovana azy, fa lay tombontsoa ao ariana no jerevantsika hoe raha nitsindromina vetivety ianao nampidirana n'ilay vaksiny. Manao tokoa fa sandry ny nanaovantsika azy, mavesabesatra ny sandry rehefa avy manao vaksiny. Iny kamba ny marian'ny olona rehetrarehetra, dia ndresana ny olona hoe rehefa manao vaksiny a dia mba mipetrapetraka aloha amin'ilay andro iny, fa tsy tonga dia miasa be mba azahoan'ilay sandry makaina. Dia misy fotoana raha somary menamena eo amin'ilay faritra nitsindromina, iny ilay inflammation, iny ilay tedavina ao anatin'ilay vaksiny ahafahan'ilay hery fiarovana mandeha. Zany rehetrarehetra zany tsy hoary azavaina avokoa, fa ndresahana hoe zay ny zavatra mety iseho a, dia ndao mba manao vaksiny. Zay ny antony re. Eny ary dokotera, zany hoe efa nasitika teo ihany hoe misy vaksiny ohatra eto amintsika, fa tsara ampatsaivina ihany dokotera hoe inavy ireo karazana vaksiny ireo a, dia iza mitra mila fatra ray, iza mila fatra roa, ary tonga dia toizana ihany koa hatramin'ilay hoe tindra fantaniko manokana mihitsy ny hoe inona ny dikan'ilay hoe fatra fahatelo ohatra ianao miteny ohatra ny ray roa ihany ilay izy. Misy karazana vaksiny efatra eto amintsika raha amin'ny coronavirus. Ny rapito sy ravakapitso mbola hafa indray fa ny hatramin'izao aloha. Ny hatramin'izao zany a, ny tonga voalohany teto amintsika ilay hoe Covishield. Iny ilay mitovy amin'ilay AstraZeneca. Ny toerana nanao azy no samihafa, fa ny zavatra vita mitovy tsisy hafa io. Ilay AstraZeneca fatra roa no atao. Misy fatra voalohany a, dia herinandro vitsivitsy manao ny fatra faharoa. Iny ilay nisy hoe elaela izay tsy navita fa mbola mahazo manao ihany ve mbola afaka mamerina ilay fatra faharoa tompoko raha navita ilay fatra voalohany mba hisian'ilay hoe vita vaksiny ara-dalàna. Izay ilay AstraZeneca. Dia nisy an'ilay Johnson. Johnson, Johnson, Janssen, Janssen, samy nanana fiteny azy satria arak'ilay fomba ny sasany hoe izany ny fiantso azy avokoa. Dia ataontsika hoe Johnson ilay izy aloha izany androany. Ilay Johnson fatra ray ihany, vita ny fatra ray dia vita vaksiny ara-dalàna ilay olona. Dia misy an'ilay Sinopharm any. Ilay Sinopharm marina tokoa vita sinoa io. Io a ilay niteneniko teo hoe feno valo ambin'ny folo taona no manao azy a, tsy misy aretina mitaiza ary latsaky ny enimpolo taona. Dia olona tomady ohatranao zany e. Zany zany ilay manao azy, ilay tsy dia misy hoe diabeta, tsisy tosidra, mbola tsisy an'ilay hoe misy kansera any ilay olona ka mbola mitsabo teny izy ka ao ireny a ilay tsy atao amin'ilay Sinopharm. Ny Sinopharm zany a dia olona tomady efa nataontsika fa nirehetrarehetra samy olona salama, fa misy olona salama taizana retina. Azadino izay fa zany ny zavatra mety izy. Dia Sinopharm. Dia ny anankiray ilay farany, ilay tonga farany ilay hoe Pfizer. Ilay Pfizer io zany a samy manana ny teknika n'ilay vaksiny, ary iny mbola horesahantsika koa amin'ny fotoana manaraka hoe inona raha mahasamihafa an'ilay teknika, satria raha ilay Pfizer atao hoe ARN, iny zany ARN. Dia ahoana ny mpianatra mahafantatra an'izany tsara, fa isika efa elaela ny anatra variana amin'ny fanisana volamiditra sy mivoaka ao an-trano a, mety adinontsika ilay hoe inona tokoa zany ezahana ho averina tsikelikely amintsika ireny. Fa ity Pfizer ity zany dia fatra roa ihany koa izy. Manao fatra voalohany a dia andro vitsivitsy ao aoriana, raika amby roapolo andro na raika amby roapolo andro mahery. Manao fatra faharoa dia eo vita vaksiny ara-dalàna. Nanomboka taty afara amin'izay nisy an'ilay hoe ary toatra misy fatra hafa indray atao. Dia inona tonga ilay resaka hoe troisième dose? Raha ny navoaka ny conseil de gouvernement na conseil de ministre dia ny hoe deuxième dose. Sahirana amin'izay ilay olona, inona marina raha ny deux sa trois? Dia ndao tsorina ilay izy hoe fatra manokana entina anamafisana ilay herin'ny vaksiny izay efa vitanao. Izay ilay fatra atao manaraka. Ary io fatra io a napetraka hoe telo volana ao aoriana n'ilay fatra farany nataonao no hanaovana azy, na dimy volana. Ary amintsika miteny zao ary efa miova zany zavatra zany. Inona ny antony? Ny antony dia tsotra ihany. Asa raha nomarianareo fa misy olona mitaraina hoe vita vaksiny izy a, tsy vita vaksiny, narary izy a,
De mieritreritra anao vaksiny ao anatin'ilay telo volana, mbola tsy tonga ny telo volana, verina narary indray ilay olona. Nisy karazana olona ka ohatrohatran'izay. Dia izay no nahatonga ilay hoe raha izany ara, ho jerevantsika manokana, dia tsy voatery hoe telo volana katroka fa azo misy forsety kely zany tondra anazy, io na forsety na raha tao mosa amin'ny teniny anazy fa hoe afaka aroso. Tsy voatery miandry ilay telo volana fa raha olona marefo zany izy, ilay olona marefo resantsika izay zany hoe io olona io tokoa nge ka narary ny coronavirus e. Tsy ampy telo volana akory izy izay tokony hanaovany vaksiny satria izy nieritreritra hoe ndeha mbanao vaksiny ary aho. Dia tratra narary indray izy, dia miemotra trany reny olona ireny mato marary matetika, la hery fiarovana ao anatiny mihitsy no tsy maharaka. Dia iny no mahatonga hoe tsara kokoa izy manao vaksiny. Ary izay ny fanentanana ataontsika manao hoe tsy hitovy avokoa ny olona rehetrarehetra. Ary raha mieritreritra ny anao vaksiny dia ilay olona vita vaksiny anontaniana fa aza ny olona tsy vita vaksiny, satria ilay olona tsy hanao vaksiny mahafantatra ny momba azy izy tsika aza variana fotsiny. Fa isika zao ohatra hoe misy fianakaviana narary tany amin'ny hôpitaly, misy ray tokantrano ao aminge tsy narary e, dia mametraka hoe fa naninona hoy any tsy narary nefa izy ary niditra hôpitaly. Samy manany toe-batany ny olombelona tompoko. Saingy izao raha jerentsika amin'ny akapobeany dia misy zavatra tsy maintsy iarahana manao. Lay iarahana de hoe ndao ary anao vaksiny, fa ho any izay tsy hanao vaksiny reto kosa misy fepetra tsy maintsy raisinareo raha tsy hanao vaksiny kosa ianareo. Na ny manao vaksiny ary mbola mandray ilay fepetra hoe ho an'izay vita vaksiny mbola manao ilay arovava orina ihany izy any ny antony, satria izy a voaro mety araro izytsika. Dika zany inona maratsy raha manao an'ilay fepetra sakana ihany izy. Ia fa manantona ny faran'ny fandarantsika dokotera, fantaniana manititika ny olona any tokantrany ihany koa ny amin'ny hoe voaja tokoa ve ny kalitaon ny vaksiny a eto Madagasikara amin'ny na resaka alavirany toerany io a na fananantsika fitaovana ampy hitahirizana ny vaksiny ireny, mila antoka zany ilay olona dokotera? Amintsika zao dia miazakazaka mihitsy a na ny fitondram-panjakana na ny ministeran'ny fahasalamana miezaka ny aminy hoe ahoana ny azahoantsika mitahiry vaksiny a mba tsisy tomika. Zay ngamba ny tsara ilazana azy. Misy an'ireny fitehirizana vaksiny avy amin'ny herimasoandro renintsika eto Madagasikara, nanomboka ny soloana avokoa ny vata fampangatsiahana mitahiry vaksiny. Mitaky atsika mantsy izy, mila mangatsika na le fezera resantsika io ary mila ny mihiba 50 degré celsius ny fitehirizana azy. Manana zany tsika eto Antananarivo aloha zany manantsika anakenina mahery ary angamba raha tsy diso a. Ao anatin'io ny tehirizina le hoe vaksiny Pfizer ataoko ohatra iny. Rehefa mivoaka ao izy ka hoentina any amin'ilay toerana fanaovam-baksiny, mivaingana zany izy ao anatiny ao. Anefatsika mahita fa zay atao vaksiny tsy ranoka le izy. Indray a apetraka any amin'ilay vata fampangatsiahana le ataontsika hoe conventionnel na le nahazatra antsika hatramin'izay le hoe miabo roa hatramin'ny miabo dimy degré celsius. Ao ny tehirizantsika vaksiny miala ao amin'ilay mihiba 50 zany izy a mandeha ao amin'ilay +2 hatramina +5 na +8 tonga eo zany ilay vaksiny. Manomboka ao izy manomboka amin'ny tsiranoka, dia misy fepotoana hitehirizana azy ao. Ary izay mahasamihafa ny Pfizer satria misy olona miteny hoe zahay mipetraka ty ambany vohatra lavitra ilay distrika, maninona dokoterany tsy tonga ty aminay ilay Pfizer? Ny fitehirizana azy no tsy hahatongavany ihany. Zany hoe le olona zany raha ohatra hoe zah kosa mba te hanao an'ilay vaksiny io e, dia mila manantona ilay distrika 50 ny isany eto Madagasikara. Tanàn-dehibe dia atao mihitsy hoe be olona mivezivezy misy an'ilay fitaovana fitehirizana azy, satria miala ao amin'ilay mihiba 50 degré celsius izy andeha ao amin'ilay fitehirizana mahazatra antsika, misy fepotoana hipetrahany ao. Fa raha vao mihoatra n'ilay fepotoana na tsy mety amin'ilay fitehirizana dia tsisy dikany vaksiny. Kontiny hoe kontiny tsy nanao zany e. Dia izay indrindra ny fitehirizana ho an'ilay vaksiny hafa rehetrarehetra, dia ilay fitehirizana vaksiny mandeha amin'ny plaque solaire na panneau solaire no ampiasaintsika. Vata mangamanga zay izy, tonga dia mora hita be izy any amin'ny tompom-pahasalamana hoe io zany vata fampangatsiahana fitehirizana vaksiny zany. Na misy fatapahana jiro ara zany, rehefa le herin'ny masoandro no mitondra azy, dia tokony tsisy olana ny fanaovam-baksiny. Ary izay mahatonga ny fanaovam-baksiny
Rehefa tonga any amin'ilay vaksin odome isika dia misy an'ilay vata kely mbola fitehirizana vaksina, misy an'ilay atao hoe accumulateur ao anatiny na laglasy anatinyna tavoangy plastika. Tsy tavoangy moa zany fa plastika misarona laglasy ny ao anatiny iny dia mipetraka ao anatin'ilay vata kely na io termosy ny ilazana azy. Reny rehetrarehetra reny hitehirizana ilay vaksina. Zany hoe io vaksiny ampiasaintsika io zany miala ny fanamboarana azy tonga eto amintsika, tonga atsindrona amin'ilay olona dia misy tsy maintsy arahana chaîne de froid ny ilazan'ny teknisianina azy, tsy maintsy eo anelanelan'ilay hoe 2 degré hatramin'ny 5 degré fa raha vao mihoatra na latsaka amin'ny fotoana iny dia tsy mety. Zay le fitehirizana vaksiny, zay no mahatonga an'ilay hoe saropadiny vaksiny. Ary raha ohatra tsika ka entanina amin'izao fotoana izao hoe tonga ava re olona manao vaksiny fa efa misy anjarana vaksiny natokana ho anao, tsara ihany mantsy mariana hoe fa io vaksiny afarana io zany inona ny kontikonti natao hoe ndao zao no afarana anisany miankina amin'ilay isan'ny olona misy ohatra hoe toebatana marefo eto amintsika, misy firy ny miaramila ohatra, misy firy ny mpiasa amin'ny fahasalamana, misy firy ireo mpiasa amin'ny sehatra ara-tsosialy mifamezivezy amin'ny olona, misy firy ireo mpanao gazety zay tsy maintsy andehandeha hitady olona akana vaovao, reny no natambatra dia nahitana hoe reto zany ny vaksiny tokony afarantsika mba ho vita vaksiny ireo olona ireo satria ireo ilay olona marefo no eritrenitsika tamin'ny voalohany dia tsy maintsy nampiana amin'ilay akoatran'ilay marefo. Ka raha efa nomanina ny vaksiny no atao amin'ny olona marefo zay tena tokony ila vaksiny satria ny akabiazan'ireo olona niditra hôpitaly na CTC raha manontany isika dia ny akabiazan'ireo olona marefo na manana tosotra avo na diabetika na misy aretina hafa mitaiza azy ny soika sy ny karazana. Zay no natonga antsika nametraka hoe ao ny anjaranao ho anao zay olona tokony hanao vaksiny nefa tsy nanao fa ny teny hoe za tsy hanao vaksiny, iny karazam-baksiny lay fatram-baksiny tokony ho anao iny hompitehantsika iny atsoatsy nafarantsika ny olana mantsy hoe ary vitsikely ny nafaranareo nefa zay te hanao dia ho sahirantsika mianakavy dia eto indray dia efa nometsiny fa nafarana ny vaksiny ho ampy a ho ampy anao. Dia ho an'ilay olona tsy hanao vaksiny mety misy olona ngany ame ohatra fotsiny a misy zanakitsika 7 ambin'ny folo taona andeha ho any ampitan-dranomasina dia tsy maintsy ny teny izy za tsy maintsy hanao vaksiny, iny olona iny ilay nomena taratasy manokana 7 ambin'ny folo taona zany tsika aloha hoe 8 ambin'ny folo taona ny eto amintsika dia soratana taratasy hoe izay dia anaiky marina tompoko fa 7 ambin'ny folo taona ny zanakay fa hampanaovinay vaksiny satria andeha zavatra ohatra zany be dehibe ny zavatra ataontsika ao anatin'ilay fandaminana dia misy karazana misy sokajon'olona zany zay tsy nieritrereti nanao vaksiny natao vaksiny izy fa misy zavatra miandry azy ao anatina zavatra ataony. Zavatra ohatra zany no nanaovantsika vaksiny, zay le resakitsika amin'ny teny hoe tely hoe ataontsika miakapobeany aloha amataran'ny olona fa itoy ny resaka dia hiditra tsy kelikely amin'izay tsika ny amin'ny hoe fa zany vaksiny Pfizer zany a dia ahoana marina ary dia maninona zany tr zany rehetrarehetra zany a ezahana ho resantsika dia tsy vaksiny ihany fa na hery fiarovana hafa ary iresakitsika ny amin'ny hoe fa inona kay ny resahan'ny olona mba mampitombo hery fiarovana ihany ko zany e ireny ho resantsika ihany ko. Isaorana be dibe anao dokotera ny tondray fanazavana izay fa dia tiana fentokoa ny fanazavana nentinao a tamin'n'ity androany ity apatsiavy ntsika zany any tokantrano fa dia mbola maro a ireo fandaharana makasika an'izay toy ny fahasalamana vaksiny a ny makasika ny valanretina COVID-19 fa ny karazana vaksiny zay misy eto Madagasikara sy ny fanazavana makasika an'izay a hoentina avy anivony ministera ny fahasalamana fa ity androany ty loha zany a zay noentiny docteur arakotavony manitra dia teny fampidirana ihany a amin'ny akapobeny a makasika zay setrosantsika zanytelo andro farafantarana zany tsika dia miverina miresaka takso isaorana be dibe anao tompoko nitondra zay fanazavana izay tamin'n'ity androany ity dia ho anareo zay vonona hanao vaksiny ny fanaovam-baksiny a misokatra isan'andro ny asabotsiny izy misokatra ny tolakandro maraina fa misy kosa karazana asana orinasa ny zavatra nisy tamin'ny herinandro ity zany zao dia fiangonana tanora kristianina no soratra anarany hoe zay mba aloha miaraka atao any aminay fa mivory zay rehefa sabotsy ariva dia miaraka atao zay renirehetrarehetra reny dia afaka ifandaminana avokoa mba tsy lay olona no tonga amina fotoana satria misy mantany hoe lahady ve misy fanao vaksiny, ny alahady a tsy misy vaksiny raha lay ny vaksinodrome na iny amin'ny CSP fa kosa raha misy programma manokana resahana hoe zay ny alahady ihany no afaka fa misy olona 50 izahay
de tonga pentru vaccin, mresa care ne-mi districia sanitar ni la sanaiaz, ini primit sa inspector, na ini ne-mi rule fa nuvom vaccin, aca care nariu, de mresa ca, de apetra ca lara un telefon, de fa presa ca ni programa zi atove, ini ar am lat zicia tonga ne-mi nariu zi manu vaccin, sa am reta de tisan, ti am doua fa ampule tup. Ia, am sutranua, doctor, răcută în mantra, în tunde se fac asta, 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 se fac